Baka Toliara fe miasa Androy. Ah, ia tena ry tanàna eto tsy raha fantariko koa. EPP Ankaramarofoty, fokontany Ankaramarofoty avao. District Tsiombe. District Tsiombe. Ty mpianatsy reto ao zany madamo. Hanao CPE reo. Misy 10 reo izy hanao CPE io. Isa firy moa reke te cinq aby zany. Le nangataky mba hianatsy le nianatsy androany zay. Sabotsy na rattrapage. Sabotsy. Ia reka ty tsy mahay raha mahareo atoa. Faly miarahaba antsika jiaby indray mpanaraka ny chaîne YouTube Vaovao Malagasy. Raha hitantsika vidéo tena mampalahelo ny zava-misy amin'ny firenenantsika amin'izao fotoana izao satria potika simba tanteraka ny fanabeazana ny zaza malagasy ankehitriny. Araka ny vidéo teo manko Ankaramao Fotsy na commune district ny Tsihombe faritra Androy faritany Toliara izay. Ity dia ataontsika hoe ohatra misy amin'ny fokontany anankiray fotsiny fa na amin'ny vahoaka manerana ny nosy amin'ny fokontany commune dia tsy misy ary tsy manimanitra zany atao hoe sekoly manara-penitra na EPP manara-penitra zany. Zay manko dradradrainy ity fitondram-panjakana ity fa nahavita ry zareo EPP manara-penitra na sekoly manara-penitra zany sy ze manara-penitra zany nefa ry zareo migalabo ary tsy hita ry zareo ve zany fijaliana ny fanabeazana ankehitriny satria zany mihitsy ve ny tanjonareo mba ho bado ny vahoaka malagasy dia tsy afaka n'inon'inona. Araka hitantsika zao avy eo koa fa ny kevitra nataon'ny mpampianatra izay avy any Toliara fa niezaka tonga any amin'ny faritra Androy any hampianatra zaza malagasy mba hijery ny hoaviny. Misy mihitsy aza ry zareo reo dia haka CP fa mianatra satria andro sabotsy zao dia miezaka ihany mianatra. Ireo zao tokony mba hoe hampily fitondram-panjakana. Ireo zao mikofokofoka mijaly mafy hitantsika zao tsy fandriampahalemana. Reo tokony hampiana resaka budget resaka rehetra rehetra ampiakariny karamana fa tsy ny mpitandro filamina zandarma polisy miaramila izay hiaro ny sezanareo ihany no ampianareo ary rehefa mihetsika ny mpitandro filamina zay a dia mahazo indemnité par jour na mahazo tsy hay hoe otrina nefa ataontsika hoe ireo zao tsy hay na mpiasa fram zao na ataontsika hoe mpiasa ny mpanjakana. Jerena akaiky ireo tompokolahy sy tompokovavy raha hitantsika zao ny zava-misy amin'ny firenenantsika zao a karazana manapotika ity firenenantsika ity ve ny tanjona ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ireo ekipany maro koa anie ireo IRMAR ireo. Aiza zao mipetraka ny fanontaniana hoe aiza zao ny chef Cisco, aiza zao ny chef Zapy, eo ihany koa ny kaominina, ny ataontsika ben'ny tanàna zay, eo ihany koa ny chef district rehetrarehetra, ny gouverneur rehetrarehetra. Ianareo ireo anie solontenan'ny mpitondra fanjakana ihany koa. Nareo zany karazana miray tsikombakomba raha ohatra ka hoe tsisy izany sekoly izany any amin'ny faritra na amin'ny kaominina amin'ny fokontany rehetrarehetra izany. Miray tsikombakomba amin'ny amin'ny zareo nareo satria amin'ny fomba ahoana mba ekenareo ve ny district efa mandroso indray a asiana EPP eo anie efa misy e, asiana CG manara-penitra indray eo anie efa misy e, tokony havaozina nareo izay mbola tsy misy amin'ny tany lavitra andriana tsisy niniana any any tsy hotodian'ny fitondram-panjakana aty fa amin'ny tanàn-dehibe izay efa misy EPP misy CG rehetrarehetra zany. Ity dia ohatra indray mandeha fotsiny na hoe ohatra hitantsika amin'ny vidéo ity fa misy aza tsy azo vidéo tsy azo sary na lalana handehanana any aza tsy hita izay haleha any. Hitantsika ao Nosy Be An'ala, hitantsika zao rehetrarehetra any Ikongo, any amin'ny Nosy Varika, rehetrarehetra na any amin'ny district amin'ny farany dezaka any tsy misy izany ataontsika hoe EPP manara-penitra izany satria fokontany dia marobe Madagasikara. Koa izany indrindra amin'izao fotoana izao misy ihany aza mba hoe mba mila tonga saina rehetrarehetra amin'izao fotoana izao anie ny nampanohitra tokony hoe ahoana ny stratégie mba hahafahana mba hampahomby ny tolona satria na ny vahoaka anie efa miandriandry foana koa, ny vahoaka anie raha ohatra ka hoe miray hina rehetrarehetra tsisy fatahorana zany, tambabe manao tambabe zany a, raha ohatra koa misy manao zao hoe za hitarika eo a, misy koa tsy ho tonga ka tokony zany dia firaisankina ihany no tanjona amin'izao fotoana izao satria ny mpitondra fanjakana zao anie migalabo e, tsy filoham-pirenena Andry Rajoelina ihany fa na ireo IRMAR IRMAR ireo a migalabo koa tairina amin'izay izao aho satria fotoana amin'ny taona vaovao a 2025 rarina rehetrarehetra mba ho tonga saina amin'izao satria efa 2024 ny laozantsika mbola 2025 koa mbola hiaritra dia miaritra eo zany tsika jusqu'à ataontsika hoe 2028 izay tian'ny fitondram-panjakana izay tarihin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay. Ary izay ihany koa no afaka mizarazaraintsika eto tompokolahy sy tompokovavy. Aza adino hatrany mi-abonner na manao j'aime na manao commentaire ahafahantsika mahatsara. tsara zavatra indray. Ity ilay vidéo fanehoan-kevitra mahakasika fijalian'ny zaza malagasy potika simba tanteraky ny hoavin'ny vahoaka malagasy fa indrindra ny zaza malagasy izay. Salama birike ahe. Salama. Bonjour madame. Ah, bonjour ike mipetrapetraha aby. Merci madame. Oh, diavo e. Fifiry mo salama madamo. Salama eny. Ia ino ty agnarao? Hajalao Nirina Malizety. Eh, ko raha tsy hipetraka eto e, tsy baka ato e. Tsy baka aty aho fa miasa ato e. Ah, fa mpiasam-panjakana izany re? Ah, efa recruté. Ah, boaka aia re io? Zaho baka Toliara fa miasa Anjohy. Ah, ok. Ia tena ry tanàna eto tsy raha fantariko loatra raiky. EPP Ankaramarofoty, fokontany Ankaramarofoty avao. District Tsiombe. District Tsiombe. Ty mpianatsy reto ao zany madamo. Hanao CP reo. Misy 10 reo izy hanao CP io. Isa firy moa reke T5 aby zany Eh, le nangataky mba hianatsy le nianatsy androany zay. Sabotsy na rattrapage. Sabotsy. Mhm. Ia reke ty tsy mahay raha amareo atoa? Ty farany tsy mahay raha. Ia araiky mahay raha? Sady tsy mahay raha zany nareo no mahay raha. Ia araiky ho afaky CP amareo? Eh? I madamo toy zany le ho lany areo avao ty fotoa i madamo i. Eh? Na eto no afaka. Ampela soa. Firy mo reheo? Firy ty moyenne io? Ah, ino ty ataonao be re? Eh, firy tao reheo? 12 tao. Ino ty atao lafa be? Lafa be. Hafa. Ino ty anto ianarao? Ino zany ty anto ianarao? Hiasa. Hiasa. Ino ty asa atao lafa be re? Mpampianatra. Mpampianatra manahaky madamo ty agny. Eh? Oh, ia hoe. Ay, mpampianatra zay ty mianatry mafy zay. Mba hanahaky ty madamo ty agny koa. Wow. Le toy zany hoe raha ty lakilasy raiky toy avao ty mahareo toy. Mihomaky ny raha regny ao. Mihomaky. Eh, ny mampianatra amin'ny réfectoire kaja eh. Lakilasy ka zany ty raiky roa hoe. Lakilasy. Wow. Le firy ty ramose? Zahay ramose misy 9. Sy presque 4. Maro zany. Maro feno olo iaby fa sabotsy andro. Lefa ty T5 to avao zany ty miherigny androany. Mihery aby ka da zareo te hianatsy fe aia ta tsara azy fa manenjiky rattrapage izy hanao fanadinana. Ino zany raha ataareo? Nanao révision hoe Ranavalona ny fanoherana re INS. Le Raimongo, Moderemo. De aia zany ireo mangalaky CP? Atsiomby zahay mandeha. Mandeha Atsiomby agny. De mianatra Atsiomby agny amizay anao seconde. Eh, Na lafa sixième sixième. aia. Manao CP Atsiomby zahay. Na ho afaky CP rika zay afaky CP toagny e. De mirehaka amy madame proviseur ay. Proviseur lycée e. De izahay madame proviseur na ihe madame azafady e. Zay afaky CP amy mpianao retoagny e. Misamontsy reha madame proviseur te ie iretoagny aby ty liste ty mpianako aty ny afaky CP de antofa ino fiandroy ty écolage areo miaraka amy ty cahier areo zay afaky CP aby. De mila mianatry soa zany anareo e, le antofa ino fiandroy. Le i amizay nareo zay ampela aby ka fa sixième e, i nareo afaky cinquième koa. Le mbe antofa ino fiandroy avao koa ty écolage areo miaraka amy ty cahier areo zany. Le miakatsy avao nareo, le tsy mijano amy fianaragna anaty université. Ho mety nareo ampanambaliagna avao. Fa mba ho ramose manahaky ity agny, hampianatsy manahaky ity agny zany. Izay zany. Ko manambaly tika agny. Fa le mianara mba hanahaky ty madamo toy tika agny, mba hanahaky ty madamo mangalaky sary hinany ity. Aligniko ty nirehaky fa i Meta ty agnarako, mpamorogne o nofiandroy zao. Eh, juste par hasard avao ty nandalova ay toa le hi, ino ity agny lakilasy, ehe ty aty misy mpianatsy kay, le avy le nitsofoky moa zahay nahita azy toa fa. Ialagna tsiny fa misaotse betsaka nampandroso anay. Misaotra nankahery ka fa hiezaka ireo zany satria aloha efa laza. Eka, mizaha ka le 100% ty CP areo e? Tsy zay? Nakory? Zay va tsy zay? 100% i CP? Le ko matahotsy fa le sorato ty fara hay areo ampo CP ao. Ty afaha areo. Eh? Zay e? Eh, ndao veloma aby ry kahinareo. Misy raha zay kidikidy zay homeako anareo zara areo e, vilanareo bonbon. Ndao. Eh, ndao ny raha handeha. Nanay nameo raha iareo, meo.